Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Mankasitraka anao izahay manaraka ny Leclerc et la Voix de Madagascar ary manolotra ny ara-pafinaritra tompoko. Ny farana ny sabotsy 14 ny volana jona lasa teo ny Arrive Festival Film Festival iray natokana indrindra ho an'ireo horonantsary lava na ny long métrage. Izany izy io anisan'ny festival cinéma long voalohany eto Madagascar izany. Dia mampiavaka azy arak'izay izy hoe festival long métrage izany dia ny film long métrage ihany no mandray anjara zany. Dia tamin'ity taona ity zany a tamin'ity ny édition voalohany izy concours zany misy compétition film 20 voarainy zany tamin'ny volana metany zany dia rehefa nataony présélection zany dia film efatra ny voatazona zany dia misy antotra za 47 box carter misy ihany koa ny elementy malagasy makany izay filma efatra zay zany. Inona ny mety hoe tena nampiavaka andreo filma efatra ireo tamin'ilay 20 forainareo? Eo amin'ny lafiny kalitao any sarotsy ny feony izy a dia efa azo tenenina efa manakaikikaiky ny matihanina angara hoe zany terenako azy. Dia ny eo koa ny lafiny scénario sy ny tantara izay tena hoe efa mipetrapetraka atao ilay tantara izay ohatra hoe misy sary rena dia sary fa dipidipy fa tena mipetraka hoe dia makety dia makety. Nandray arany hoe objectif an'ilay festival? Ny objectif amin'ny voalohany izany dia fanatambarana ny mpanao sary betsika malagasy satria raha hitantsika izao dia misy mpilaravinahitra mipetraka any Etats-Unis zao participer amin'ny long métrage io dia misy ny sasany a tsy eto Antananarivo misy koa sasany hoe tamin'ity festival aty voalohana zareo zany izy vao mifankahita aivy anao ilay manao an'ilay filma sy ny nama dia ilay izay ilay fampitambarana zareo izay a ny tena Antananarivo dia mety possible hoe isy fiaraha-miasa ao Antananarivo mbola tsy aiza fa hoe ao anatin'ny tanjona fianadiana zany. Misy loka ve hoe nomanina ho antenite mivoaka voaloha amin'ilay filma efatra? Indy amin'izy io zany tsy hoe zany le terme hoe loka zany izy hoe marim-pakasotrahana angamba sy marim-patsiarovana zany isaka kategoriana cinéma meilleur film grand prix de jury misy ihany koa ny prix d'interprétation masculine sy féminine dia araka festival misy trofee fanamarina amin'izany. Fa hitanao manokana ny tontolon'ny sarimihetsika malagasy amin'izao efa misy fivoarana misotra amin'ny fivoarana sa mbola mitanina ka zay misy ny antokosinity satria rehefa nahita izay fa hoe voasany sarimihetsika malagasy andao amin'izay ary asiana festival satria tena ao anatin'ny fivelarana mihitsy izy amin'izao zany sarotra ihany ilay izy fa nefany a ankafaliana lehibe zany a no anoloranay prix d'honneur ho any angamba mety aty izy nefa koa mety ho eto fa ho tononiky any ny anarany monsieur Zezera Samoely. Meilleur film dia unanimité jury nanapaka fa malagasy makany de Arminiana Ratoro. Safi de vue zany satria efa misy efa avoleta na ny sary a na ny feo a na ny scénario a na ny interprétation dia izay natonga anay a ny safi de vue film io na koa hoe prix de la réalisation zany ianao azoaza rehefa alinanolike hoe zepoteny passagère rehefa dinika ilay ely zahay a rehefa mpandesin'ny lahatra ty za dia ny pôrtanelany mipetraka tsara daholo ny séquence ao anatin'ny film iny. Prix du jury a dia unanime izahay a manolotra izany a ho an'ilay film mitondra lohateny hoe Elo Mainty. Tarina tontsa tamin'ny zakapri ny fanamarena fotsiny a dia sarosarotra ny safidian'ilay filma zay satria izay nahita fa tena mezika.